Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Amin'ny fahatongavan'ny fetiny ireny tolotra miavaka sy fihenam-bidy goavana miaraka amin'ny magazin Sharp akaikin'ny pompier tsara lalàna ary misy ny garantie ho an'ireo entana jifainao. Magazin Sharp akaikin'ny pompier tsara lalàna manolotra anao ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Mitondra antsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Zioantsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Mandritra ty fetiny ndreky ity, tsongava mitsidika ny magazin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos, fa fihenam-bidy lehibe hatramin'ny 50 isanjato bezao no miandry anao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny magazin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Mampiempotra ny mpiara-miombonantoka sy ny mpamatsy vola ny fanjakan'ny kolokolo eto Madagasikara araka ny nambaran'ny Benedito Sanchez androany. No mafisiny ihany koa fa tsy mbola mahafapo ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana. Tsy azo ekena ny fitrosana tsy mitondra voka-tsoa amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy ataon'ny tompony andraiki-panjakana eto amintsika ho ny filohan'ny antoko malagasy miara-miaingy. Manampy ny mpamatsy vola ny fanairana raha ny nambaran'ny solotena maharitry ny vondrona Eropeanina androany. 500 hatramin'ny 800 ariary ny kapoakan'ny vary amin'izao fotoana izao amin'ny distrikan'ny Miandrovazo, faritra Menambe. Ny fifehezan'ny mpandraraha iray ny fanangonam-bokatra no anton'izany. Mpanolo-tsaina roa any amin'ny komuna Morafeno Befandriana Avaratra no nahiditra amponja noho ny fanoheran'izy ireo ny ben'ny tanàna ny toerana, manjaka ny fanaparam-pahefana sy ny fanodikidinam-bola ny toerana. Maresaka iraisam-pirenena, gouvernemanta tahaka ny ahoana no atsangany Emmanuel Macron, manomboka mijery ireo olona andrafitra izany ny filoham-pirenena frantsay vaovao. Manana hatramin'ny alahady izy hanaovana izany. Nandidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao ny Kolo TV hatramin'ny farany. Anombotsika ny vaovao dia mampiempotra ny mpiara-miombonantoka sy ny mpamatsy vola ny fanjakan'ny kolokolo eto Madagasikara araka ny nambaran'ny Benedito Sanchez androany. Namafisiny ihany koa fa tsy mbola mahafapo ny ezaka izay nataon'ny fitondram-panjakana. Fanadadiny mianta Randrianaivo. Mbaribary eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny olan'ny firenena izay tsy mbola nahitany fitondram-panjakana vahaolana hatramin'izao. Tsy nangina ny vondrona Eropeanina manoloana ny fantrana lalina mahazo an'i Madagasikara. Olana ny tsy fanajana ny demokrasia hoy ny mahasovo ny vondrona Eropeanina nandritry ny kabariny. Mampiempotra ny mpamatsy vola sy ny mpiara-miombonantoka ihany koa ny fanjakan'ny kolokolo eto amintsika. Tous sans distinction ni exclusion devons participer à combattre. Ny rehetra dia tokony arahady manoloana ny fahatrana tsy azo idivirana intsony eto Madagasikara. Ahafahana manao izany fanamafisana ny demokrasia izay mbola hita fa malefaka. Ilaina ny fanamafisana ny fiarova-pirenena, ny fiarovana ny toe-karena izay mbola hita fa miadana hatreto sy tsy azahoan'ny vahoaka manontolo ny tombony. Ilaina ny fanamafisana ny fiadiana amin'ny kolikoly izay mbola manjaka tanteraka hatreto fa merenana ny fahatokisan'ny mpiara-miombonantoka sy ny mpamatsy vola. Ilaina ny fanomanana ny fifidianana ny ho filoham-pirenena ao anatin'ny fahafana sy mangarahara tanteraka. Dans la liberté, dans la transparence et dans l'inclusivité. No amafisiny androany fa mbola tsy mahafapo ny vondrona Eropeanina ny ezaky ny fitondrana. Sehatra maro no tokony ho jerena akaiky, eo ny lafin'ny sosialy-bahoaka, eo ihany koa ny toe-karen'ny firenena.
Zava-dehibe ankilany sy ny fanjakana tsara tantana. Raha tsy ahivina, androany 9 ny volana May no ankalazaina ny andro natokana ho an'i Eoropa. Tsy azo ekena ny fitrosana tsy mitondra voka-tsoa amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy ataon'ny tompony raiki-panjakana eto amintsika ho ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga manampy ny mpamatsy vola ny fanairana ranonambaran'ny solotena maharitry ny vondrona Eoropeana tamin'ity androany ity Fezora Faly. Tonga nanatrika ny fanasan'ny masiovony ny vondrona Eoropeana teny Tsarasotra ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga androany izay nitondra fanazavana mikasika ny taratasy misokatra nalefan'izy ireo ho an'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Tsy mahavita teny i Madagasikara raha ny fanazavany, saingy tsy azo ekena kosa ny fitrosana lavareny izay tsy miantraika mivantana amin'ny fiainam-bahoaka izay mibabitrosa noho ny tsy fahaiza mitantana sy fanodikodinam-bola ataon'ny tompona andraikitra. Zay tsy mieritreritra mihitsy ny hoe mahavita tena tery Madagasikara fa ny tsy azony ekena fotsiny dia ny hoe ampidira troso Madagasikara nefa hodikodin'ireo mpitantana amin'izao fotoana izao. So dia adinitsika aneo fa mbola vola ho alohan'ny taranakitsika ireny vola indraminy ireny. Raha fanomezana ilay izy dia arabasoa arabatsara anjaran'izareo manazava azy any amin'ny firenena sy any amin'ny vahoaka misy azy ihany. Fa raha mbola trosa ilay izy dia tsy azo ekena mihitsy ny hoe fanjakana manodikodim-bola dia omenao vola izay mbola trosainy ny vahoaka malagasy ihany ao hodikodiny. Isana tsikombakomba zany aminay dia adidinay adiditsika mampanohatra anay no tsy manaika ny anodikodinana ny volam-panjakana. Manoloana izany, ny lasa ny masiovon'ny vondrona Eoropeana fa manampy amin'ny fanapahan-kevitra sy fandraisana andraikitra amin'ny fanatanteran'izy ireo ny asany ny fijoroana sy fanairana izay ataon'ny mpanohitra. C'est le rôle de l'opposition. L'opposition est là. Izay nandraikitry ny mpanohitra anao fitoroana anaitra anay mpiara-mombonantoka sy ny mpitondra fanjakana ary raha tsy misy ny mpanohitra dia tsy misy ny tena demokrasia. Noho izany ilaina ny fijoroan'ny mpanohitra ary mpanohitra matanjaka. Efa voarainay tsara ny fanairana nataon'izy ireo ary mbola anohy asa izahay. Izay raha teo koa manana fifandraisana tsy tapaka amin'ireo antoko-mpanohitra. On a pris une très bonne note, bien sûr, on va continuer à travailler. Mais avec l'opposition, on a un dialogue permanent aussi. Raha tsy ahivina nandefa taratasy misokatra ho fanairana ny fianakaviam-be iraisam-pirenena andray andraikitra ny antoko malagasy miara-miainga fa tsy angina fotsiny manoloana ny fanaovan'ny mpitondra amin'izao fotoana izao ampimamba ny volam-bahoaka tsy avosikajy azy ireo ho toy ny mpiray tsikombakomba amin'ireo mpanodikodim-bola. Nangatahany ity antoko ity ihany koa ny ampitsarany ireo kisarina tetikasa tsy mitondra voka-tsoa amin'ny vahoaka malagasy fa vao maika mampahatra azy. Tokony dinihana ihany koa izy ireo izay fomba mety ampiasana ireo fanampiana entin'ireo mpamatsy vola hitondra vokatra azo tsapaitanana hisiny ny tena fampandrosoana maharitra any Madagasikara. Eo amin'ny tontolon'ny fanoherana nilaza ny filoha nasionaly antoko malagasy miara-miainga fa tokony amin'ny asa fa tsy ambava fotsiny ny isehon'ny antoko-mpanohitra marina eto amin'ny firenena. Tokony havaka ihany koa ireo manao asa fanoherana azo everina ny mety isin'ny fifanarahana eo amin'ny antoko malagasy miara-miainga sy ireo mpanohitra raha toka manara-dalàna ny fijoroan'izy ireo ary mitovy ny foto-kevitra amin'ny zany arahoarin'ny fanazavana. Efa nanao fanambarana ny antoko team hidro amin'ny fanoherana miandry zany zay ny fametrahany amin'izany amin'ny fomba ofisialy miandry zany zay izay fanapahan-kevitrany amin'izay hitanareo rehefa tonga izay hoe teny efa amin'ny fomba ofisialy ny hijoroano mpanohitra izay mpanara-dalàna dia hitanareo eo ny tohany. Misy ny mpanohitra ambava fotsiny dia misy ny mpanohitra tena mitondra programa manana programa ary anohatra ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Fantatrareo tsara zany fa tsy azonareo ampitoviana ny hoe nanao candidat tokana ny mpanohitra dia ireo izay tena manohitra sy manana programa manokana ho an'ity firenena ity. Da misy anie mpanohitra fantatrareo tsara mandray malety eny amin'ny mpitondra fanjakana dia miteny eny izay mpanohitra. Toy ny raharaha Claudine Razay Mamonjy izay mahavoasaringotra ny loholona Rina Andriamandavy raharaha manokana ny olona io noho ny alany teto Madagasikara raha nambaran'ny filohan'ny anteny merandoholona androany fanadadiny mianta Randrianevo.
Ara-dalàna ve no nialan'ny olona ren'Andriamandavy teto Madagasikara ny fiaran'ny herinandro lasa teo raha toa ka nisy ny fampiantsoan'ny mpitandro ny filaminana azy hanaovana fanadihadiana. Nahazo fahazon-dalana manokana avy amin'ny filohan'ny antenimieran-dolona ve io olona io. Raha nanontaniana momba izany ny filohan'ny antenimieran-dolona tamin'ity andro an'ity, laza izy fa tsy misy idirany amin'ny mahalo-olona azy nandehanany any ivelany. Raha manokana ho azy ny voahany teto Madagasikara. Ankoatr'izay, natsipy ny filohan'ny antenimieran-dolona any amin'ny fitsarana io raharaha io. Hoe azo solona vy sa tsy azo solona. Raha ohatra matsy dia voalazany andininy fahavalo. Ao amin'ny prinsipianaty dia mazava tsara fa dia hoe raha ohatra tena tsy natrika misy izy nandritra ny fitaovam-pivirana anankiray zany. Ka fa natrika fitaovam-pivirana zany tamin'ny dia avy ihany koa izy zany raha avy ihany koa dia arakaraka izany moa zany satria raha ohatra ataony dareo fa misy fafana vonimbaika raha ohatra hoe asiany dareo zany hoe ataony dareo ny jabaka anazy. Raha misy zany satria antarany fitarana io zany satria tsy antarany olona, antarany antenimieran-dolona nefa mahafantatra miloana zany fa dia hoe rehefa mipetraka moa zany dia amin'izay fotoana izay dia hoe inona ny ampakanareo azy mantanjy amin'izay fotoana izay. Ilaina nefa ny mangarahara eo amin'ny asan'ny fitsarana amin'ny raharaha tahaka izao. Amin'ny alalan'ny fanambaram-pananana no ahafahana manafoana ny kolikoly eo amin'ity sehatra ity raha ny fanazavan'ny mpanao politika. Ary mangataka ny anambarana ny fananan'ny mpitsara raha misy zany na tsisy marina natao satria ialana amin'ilay fitsaram-bahoaka sy ny ayayan'ny vahoaka zany raha nanao ny fanambaram-panana ny gendarmerie, nanao fanambaram-panana ny député, ny sénateur dia aiza ho aiza ny fitsarana. Raha efa nanao izy dia tokony ampahafantarina mpahabemaso hoe firisan-jaton'ny mpitsara nanao an'izay. Tsy fantatra loatra eto ny fotoana hiverenany eto an-tanindrazana. Andrasana araka izany ny toy ny raharaha ity sy ny fanadihadiana atao aminy. Tsy ahitana taratra ny fikasana fitsipaham-pitokisana ny gouvernemanta eny anivon'ny antenimieram-pirenena. Milaza fa afa-po amin'ny gouvernemanta ireo solombavamboaka pomba ny fitondrana ary tsy naharenesana momba izany kosa ireo mpanohitra. Fanadihadiana rindra Rendranomanana. Tsy namaly mivantana amin'ny resa-bolana resaka 4 mihodina eny anivon'ny antenimieram-pirenena ireo solombavambahoaka amin'izao fotoana izao. Nandeha nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo nandritra ny fisokafan'ny fivoriana ara-potoana voalohany ny resaka momba ny fitsipaham-pitokisan'ny gouvernemanta. Tsy nandray fangatahana momba izay ny birao maharitra raha ny fanazavan'ny mpikambana ao anatiny. Voalaza fa misy hatrany ny fifanakalozana eo amin'ny solombavambahoaka sy ny gouvernemanta eny anivon'ny antenimieram-pirenena. Resabe manko ny président hoe 4-4 dia ho hitantsika eo ny fandehan'izany ihany koa satria io moa zany zavatra misy hatramin'izay io resaka io fa hitantsika efa misy moa zany échange amin'izao fotoana amin'ny fitondram-panjakana mikasika an'izany dia ho hitantsika ihany koa zany toy izany mazava ho azy fa ny ato amin'ny antenimieram-pirenena dia tsy hoe nosy ka hoe ato ihany fa misy foana ny fifampiresahana zany mikasika an'ireny zavatra izay nitakiany député ireny zany izay indray zava-misy zany dia hoeninareo zany aloha zany ny filohan'ny antenimieram-pirenena zany no ilaza aminareo inona avy ny zavatra efa azo inona kosa mbola izay tokony mbola anaovana fifanakalozana amin'ny gouvernemanta sy ny fahefana mpanatanteraka. Ho an'ireo solombavambahoaka indrindra ireo pomba ny fanjakana tsy mbola amehana ny fitsipaham-pitokisan'ny gouvernemanta ankehitriny. Tsy mahatsiaro ny fasahirana ny vahoaka ny fotony raha izy ireo no tokony mihaino sy akaiky ny vahoaka. Hatramin'ny fanikafana ny fivoriana ara-potoana ny herinandro lasa teo no efa nahenoana resaka mikasika ny fitsipaham-pitokisana atao amin'ny gouvernemanta. Matetika tsy fantatra hoe iza ny manao azy ary iza ny misy azy. Ka hatramin'izao zay tonga eto miantsika ny fiviana ava-potoana antenimieram-pirenena dia mbola resaka mandeha anjovom-bala ihany zany rehetrarehetra izany. Namako aby député jiaby io fa tsy mbola nisy ataontsika hoe ny fampiantso na ny fanao sonia ny ao anatin'izany. Izay zaza samy teny hoe toa tsy misy zany fa resabe anjovom-bala ihany eto amin'ny antenimieram-pirenena. Dia vambola angamba resaka velany zany rehetrarehetra izany fa zany solombavambahoaka zany ny matotra ka ny fahamatorana angamba no tena mamaritra ny fomba fiasa ato.
raha ny vavaon'ny ely sy voray mahery ny fitopolo ankehitriny nosy no mavambahoaka amin'ny konikony ity fitsipaham-pitokisana ity isan'ireo voaresaka ho lara-pamehan'ny solom-bavambahoaka io raharaha io atreto anefa tsy mbola fantatra ny fandaharam-potoana eny anivon'ny androm-panjakana noho ny antony ara-teknika maro ihany koa ny lalàna andrasana andalo eny amin'ny antenimieram-pirenena rotota ireo. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mpanolontsaina roa any amin'ny komuna Morafeno Befandriana Avaratra no nahiditra amponja noho ny fanoheran'izy ireo ny ben'ny tanàna any toerana manjaka ny fanaparam-pahefana sy ny fanotokodiana amboly fanadidinina rindra randrany mananatra. Any amponja avokoa ny hafaran'ireo izay tsy manaraka ny fanapahan-kevitra ireo manam-pahefana avy amin'ny komuna Morafeno Befandriana Avaratra tsy misy toy ny avokoa ireo fitarainana ataon'ireo mpanolontsaina ny antoerany manjakatra any ny tsindry ataon'ny mpitondra eo amin'ny fampandehanan-draharaha eny anivon'ny komuna. Dia managnomby misy 120 zany izay fourrière atao amin'ny komuna io dia namidy ohatran'ireo hoe mandafoko anazy igny zany izy mandafo leo fourrière nefa ny telo am'izy zany tsindriko manokana io dia ny telo am'izy io zany nalaigna ny fahanana izay agny nanaovana ny fetiny lapantanana tokanana lapantanana ao Befandriana Nord. Dia rehefa ohatran'igny zany dia valy dia nampiakarina ireny district ndesinay mitsy dossier ny fomba nagnaboanjareo omby reo zany mbo napetraka amin'ny district dia tsisy valy ny mandraka tignany. Vao nyteny anio koa le conseiller namanay zany conseiller nankoroa tonga dia nampidirigny amponja. Tsy mazava ny fitantanam-bola eo amin'ny komuna Befandriana Avaratra amin'izao fotoana izao. Tsy misy ny fanaramaso ataon'ny tompona andraikitra ambony eo anivon'ny komuna vokany ahinany sy ny fanotokodianam-bola sy ny kolikoly any antoerana raha ny fanazavana trany. Miteny 159,220,000 ariary zay hividianana équipement hapetraka ao amin'ny lapantanana moa io zany lapantanana azonay tamin'ny androny tetezamita dia io moa misy ny continuité de l'état dia nanozany ny fitondrana amin'izao hoe hividy io équipement io raha nataonay hoe zany ny total 12,100,000 ariary eo zahay ny vidiny entana amin'ny komuna nay Befandriana io. Ka zay zany magnentana ny ambaratonga mpahefana zay mifanandrifiana zany mbo andeha hagnaramaso reo zavatra reo sagnatria ny vava fa dindray tsy hoe zay tsy tia fandrosoana zany fa tianay fotsiny hoe mbo mazava voalam-bahoaka io tokony mazava amin'ny vahoaka zany ny zavatra atao aminy. Miamafy ny fananarota-pahefana amin'ireo komuna ambanivohitra tsy manatsafidy afa-tsy ny miakatra ao andrenivohitra ireo hiara-ny antsonjay maneho ampabe-maso tahaka izao ny tsindry mahazo azy. Komuna maro no ahitana tranga tahaka izao raha tsy ilaza fa tsy ilay tranga niseho tao amin'ny komuna Mandritsara izay nahavelo taraina ny mpanolontsain'ny komuna tany antoerana noho ny tsy fisian'ny mangarahara amin'ny fampiasana ny subvention exceptionnelle. Vitsy amin'ireo mponina any ambanivohitra no manao fandraharahana arabola raha ny tatitry ny ministeran'ny vola olana eo amin'ny foto-drafitrasa matetika no mahatonga izany fa eo ihany koa lesika eo amin'ny lafin'ny fanabeazana arabola fanadiny mioramanitra. Manodidina ny 7,700 ny malagasy araka ny antontanisa voaray no monina any amin'ny tontolo ambanivohitra. Ampahany vitsy amin'izy ireo ihany anefa no misitraka ny fandraharahana arabola malalaka. Antony maro no mahatonga ito zavatra io raha ny fanadihadiana natao. Tsy ampy ny foto-drafitrasa iasana eny amin'ny tontolo ambanivohitra na eo amin'ny resaka lalana na amin'ny lafin'ny famatsiana herinaratra sy ny angovo. Olana ihany koa ny lafin'ny fandriam-pahalemana fa nohitra iray tokony hafana miady amin'ny fahantrana ny fahaizana fandraharahana na any amin'ny tontolo ambanivohitra aza. Ny fandraharahana arabola dia sady hoentin'ny olona miala ao anatin'ny fahantrana no entiny ihany koa manabe voa ny filany afahany mamelona ny tenany istrahany izay tena fiainana tokony ho azony zany. Dia raha fantatritsika amin'izao fotoana izao hoe vitsy ny olona eny ambanivohitra mahazo an'izay fandraharahana arabola izay ary anisan'ny antony zany no hoe vitsy
reny mpandraraboly reny no mipetraka eny ambanivohitra satria ny fotodrafitrasa dia tsy afahandry zareo na mahalafo be ny hipetrahany eny. Olana goavana sedrain'ny vahoaka malagasy ihany koa ny lesoka teo amin'ny fanabeazana arabola. Tsy ny mponina ambanivohitra ihany no misedra io olana io. Mbola hita taratra aty amin'ny tontolo andrenivohitra ihany koa ny tsy fahaizana mitantana vola. Ny niveau ny éducation financière eto amintsika mbola tsy ampy fanabeazana arabola ny malagasy. Dikan'izany zany mila ampianarina izy. Hainy ve ny mitantana ny vola iny na dia kely arany eo aminy, hainy ve ny mitantana an'izay. Zany ny antony ilana ny fampianarana arabola, fanabeazana arabola. Dia zany koa zany hitanay hoe zavatra tsy ampy. Nisy androany ny atrikasa natao indrindra hitadiavana vahaolana manoloana ny tsy fahafahan'ny tontolo ambanivohitra misitraka ny fandrarahana arabola izay. Nandray anjara tamin'izany teo anivon'ny ministeran'ny vola sy ny mpandraraha maro any amin'ny sehatra tsy miankina. 500 hatramin'ny 900 ariary ny kapoakan'ny vary amin'izao fotoana izao ao amin'ny distrikan'ny Miandrovazo. Faritra Menabe ny fifehezan'ny mpandraraha iray ny fanangonam-bokatra moa no antony izany tany toerana Iona Saina. Mikaiky ireo mponina ao Miandrovazo amin'izao fotoana izao manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana. Raha 300 ariary hatramin'ny 500 ariary ny iray kapoaka amin'ny vary amin'ny fotoam-pararano toy izao. 500 ariary zany tamin'ity taona ity. 500 ny kapoaka vary aty aminay. Vary zanatany dia baka any ambony. Mba nidinidina izy zao fa teo izy 900 dia mba nidinidina kely. Andorona tsy ampy dia ndrany ady rano tsy ampy dia mety sontra ny vidim-bary. Entin'ireo any ivelany ny vary dia le vary eto tsy ampy. Dia izay mampisontra le mpanao mpanankina le vary vidim-bokatra na eto. Olom-boafidy ao Mahabo no mifeny tsena amin'ny faritra Menabe manangona izany antony mampiakatra ny vidim-bary raha ny fanadihadiana natao tany an-toerana. Tsy afa-manoatra nefa ireo mponina any an-toerana vokatry ny raha matahora mahazo azy ireo. Vitsy ny samy tantara ny ataon'ity olom-boafidy iray ity noho ny fandrahonana mahazo azy ireo. Mpanangom-bokatra iray no nanaiky ny tantara ny mahazo azy nataon'ity olom-boafidy ity. Ho fiarovana azy tsy nalaina sara ny tenany. Nalany no mizana raika sy vola enina hetsy ariary. Rehefa nalany io dia mba rehefa nandehany amin'ny lalana mangina ary tena secondaire namelany aho. Dia amba ningavy oka aloha mba ho avy eto. Ningavy izy nanao hoe inona ny antony tsy hividianana entana ho anay kanefa ny asa terivozina sy ny fampirarahana tsy mitovy zany dia aleo zany manampatiroaka aho fa misy lehibe aho olona mifehy. Be ny tanàna maro amin'ny faritra Menabe ihany koa no mahazo tsindry avy amin'ity olom-boafidy ity. Tsy mandoro istory ity olom-boafidy ity raha ny fantatra. Mitaky izany ireo be ny tanàna, fandrahonana no mahazo azy ireo. Ny mponina ao Menabe izay miantso ny fandraisana andraikitra avy amin'ny ministeran'ny varotra manoloana izao fandikan-dalàna izao. Ny ministeran'ny varotra izay manambara fa tsy manaiky ny fitazomana ny vary, ataon'ireo mpandraraha. Andrasana ny fandraisana andraikitra amin'ity olom-boafidy iray ao Mahabo ity izay miteraka ny fiakaran'ny vidim-bary any an-toerana. Mbola lavitrezaka ny apatrida eto Madagasikara, ahina tsy ho tratra ny tanjona anafoana izany amin'ny taona 2024 eto amintsika. Efa naken'ny solombavamboaka ary efa misy ny lalàna 440 tsipika aotra 730. Ilaina ny fitohizan'ny ezaka eo amin'izay sehatra izay ratsaivana manodidina ny 10 tapitrisa ireo tsy manatsata manerana n'izao tontolo izao. Arahoary ny fanampanazavana. Meet with members of the bezay amin'ny resaka fampitovianjo ny vehivavy amin'ny lehilahy fandingana lehibe ihany koa amin'ny campagne mondiale izay lanceny zareo amin'ny au commissariat mikasika ny fanafoanana ny tsy fananana sata izay. Mbola vonona izay iara-iasa amin'ny fanjakana malagasy ny amin'ny fametrahana bebe koa an'izay hoe fizakana sata izay ho an'ireo ankizy rehetra izay teraka eto Madagasikara mba hananana izy ireo izay zoam-pirenena izay sy izay zoratra rehetra miaraka amin'izany. Anoizatsika amin'ny vaovao kosa indray dia fanatevenana ny traikefananan'ny mpanao asa tanana malagasy ny fifanakalozana eo amin'ny vahiny mifandraika amin'ny kolotsaina izany asa tanana izany raha ny fanadadiana natao. Isany ohatra amin'izany ny fampiasana ireo loko ara-boajanahary. Fanadiny Mikael Ramarula. Tamin'ny andro ny fahagola no efa nanana ny fahaizany malagasy amin'ny fampiasana ny akora voajanahary toy ny loko azo avy amin'ny tany, ny hazo, ny zava-maniry samihafa. Taty aoriana nanomboka very tsikelikely izany noho ny fitsokan'ny rivotry ny fandrosoana.
efa ao anatin'ny kolotsaina malagasy ihany koa satria efa hatramin'ny taona ela be hatramin'ny fahagolan-tany malagasy no efa nahay ny kirakiran'izany loko vitananahary zany raha tsy tenitsika fa tsy amin'ireny ataontsika amin'ny alalan'ny lamba mena sy ny sisa ka famelomana indray satria efa atahorana ho very zany fahaiza-manao zany fantatritsika fa mipotika ny tontolo iainana zay angalana an'ireny zava-maniry angalana an'ireny ataontsika hoe ny tany ko mantsy ahafahana mandoko ka zany rehetrarehetra zany dia anisan'ny ezaka anankiray hiarovana ihany koa ny tontolo iainana. Mifandraika amin'ny tontolo iainana izany rehetra izany hoy hatrany ny fanazavana ary izay no mitarika any amin'ny fampandrosoana ara-toekarena. Eo amin'ny lafin'ny toe-karena satria ny tontolo iainana dia mifamatotra ihany koa zany amin'ny fampandrosoana amin'ny fampiroboroboana ny toe-karena ary amin'ny fitsonjovana mihitsy koa ary ny maholona satria raha potika ilay tontolo iainan'ny olombelona dia misy zavatra mandringa misy zavatra banga ao. Isy araka izany ny hetsika goavana ho atao entina ampandrosoana ny tontolon'ny asa tanana indrindra amin'ny fahaiza-manao ny malagasy. Mpanao asa tanana amin'ny faritra 2020 no iona amin'izany amin'ireo mpanao asa tanana vahiny amin'ny firenena miisa 12. Efa iny 5 miakatra izay nisolika tato anatin'ny herintaona nahitana fiakarany ihany koa ny sarandalan'ny taksi mitaraina noho izany ireo mpamily taksi satria miaina ny mpandeha izy ireo raha teo moa dia mbola tsy nahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana. Fanadiny Jessica Miray. Tsy mitsaha miakatra ny vidin'ny solika teto amintsika tato anatin'ny herintaona izao. Efa fandimina nahitana fiakarana izay raha ny voalohan'ny volana meteo no nahitana fiakarana 30 ariary ny gazoil ary 40 ariary ny lasantsy. Velotaraina araka izany ireo mpamily fiarakaretsaka no io fiakarana tsy mitsahatra io. Izy ireo raha teo tsy mahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana toy ny mpitatitra hafa. Tsy misy afa-tsy ny fampiakarana sarandalana no izany no vahaolana hitan'izy ireo. Tsy manao korsa latsaky ny 5 ariary intsony no izany izy ireo. Vahaolana izay tsapan'izy ireo fa nampiena ny mpandeha nefa izany. Eo amin'ilay hoe fiakarana ny hoe resaka frena taksi zany, ny taksi tsy dia hoe mampiakatra zavatra lehibe fa mividy solika zany zao raha vao niakatra dia ny taksi mba ohatriny hoe ny korsa farany ambany zany mba manao eo amin'ny 5 arivo zay. Satria zay raha milatsaka hoe 4 arivo dia tena hita tena hoe ambany dia ambany zany le anna dia indraindray na versement raha tena hoe manahirana mitady azy. Mety azo atao zany mba mangataka zay amin'ireo zavatra hoe mety hoe azo ny fanjakana atao aminay ohatra hoe ahena ve mipatantinay na ny tsaiko mba tena mba tonga anay velona fa raha ohatra izay foana ny maty ny taksi. Satria tsisy mihitsy zany fiheverana anay taksi fa ohatrany hoe zay samy midembedika zay zavatra. Ho an'ny mpamily fiarakaretsaka vahaolana ihany koa ny fampihenana ny patanty izay alain'ny fanjakana amin'izy ireo. Vahaolana izay hita fa mety tsy ampiakatra intsony ny fiakarany sarandalana. Izay fepetra izay ihany koa no any azon'izy ireo handraindraina amin'ny fanjakana. Izay moa zany tsy mba isan'ireo mba mahazo subvention amin'ny fanjakana na hoe fanampiana avy amin'ny fanjakana nefa mba irinay koa izay mba hoe tokony hahazo an'izany. Kanefa zany hatreto aloha dia tsy mba migokana zany hoe fahazahoana subvention zany ny taksi. Araka izany zany dia voatery izahay tsy maintsy manitsy an'izay resaka course zay zany en fonction na hoe miainga indrindra amin'izay resaka hoe vidy solika izay. Satria raha mbola misedra olana ny fitaterana eto an-drenivohitra, isan'izany ny taksi. Miandry izay mety ho fanampiany fanjakana ihany koa izy ireo, saingy hatramin'izao mitoetra ho fitarainana ihany aloha io. Niaran'ny fitsaram-bahoaka ny ampanjaka Filibertat ny alahady teo. Raha ny vaovao avy amin'ny zandary avy any an-toerana dia tafatsoaka ity ampanjaka ity izay ny tanana atao amin'ny zandarmerie. Tonga tamin'io toerana ny tanana azy io ny vahoaka mitaky ny anaovana ny fitsaram-bahoaka azy. Tamin'ny fotoana io no nahazahoan'ny vahoaka azy ka naminona azy. Tafatsoaka kosa ny zanakalainy ity ampanjaka ity raha fanafiana sy fikasana aminona be ny tanànan'ny Vohilembo no ny anombohan'ny raharaha ity izay nahavoaroroy ny zanak'ilay ampanjaka. Raha ny fanazavan'ny rahalahiny ity niaran-doza ity kosa indray dia mahazo vahana amin'ny mpitandron'ny filaminana any an-toerana ity be ny tanàna ity noho izy akaiky ny fitondrana. Fanampanazavana. Tsy maty misy izay possible ka fatanazy ohatra tamin'ny trano be agny. Izy zany nidiny zareo tagnatin'ny bio tao
rehefa avy eo amizay zany efa misy délégué zany amle gendarme miaraka ame vahoaka avagny vahoaka avagny miaraka ame gendarme le HVM miaraka avagny io zany tsy zavasoro telotsoky io fa HVM bonisaka tanagny HVM nandeha avagny fa satria magnome ordre manao anzany de mpanjaka ihany ho miesiky vahoaka na misotro asiva zany sady ataon'olona tsy mpanjaka magnome ordre nefa misotro asiva avagny donc zany efa violation ny constitution zavasoro zany fa ny HVM nanao an'io fa io zany sy HVM fohy be agny na fa HVM eto farafangana mba hititady ranoranony amin'ny HVM fohy be ka zany amin'ny faritra any any isika dia mirongatra ny Alatromby ao amin'ny distrikany Manandrinina amin'izao fotoana izao mampiasa basy fitaovana mpiadiana maro moa ireo dahalo mandritra ny fanafiana tokony isy ny fanadadiana lalina mahakasika ny tranga raha ny hevitry ny solombavambahoaka avy any amin'ny toerana fanadininy mioramanitra. Omby 10 indray no lasa ndahalo tao Manandrina tamin'ny farany herinandro lasa teo ankoatra ireo omby 900 saika entina midy tany Ambatofinandraina. Mampiasa fitaovam-piadiana mahery vaika hatrany ireo dahalo mandritra ny fanafiana nataony. Manoloana ny tranga tahaka izao tokony isy ny rafitra manokana hanao ny fanadihadiana sy ny fanaramaso ny fampiasana ny fitaovam-piadiana. Lasa fomba fanaony dahalo amin'izao fotoana izao no mampiasa fitaovam-piadiana ny mpitandro ny filaminana. Antony ilazana matetika fa misy ny mpitandro ny filaminana ao ambadiky ny fanafiana. Raha ny zava-nisy tao amin'ny distrikany Manandrina nefa nahazo vahana ireo dahalo aka ny fitaovam-piadiana rehefa lavo ny mpitandro ny filaminana. Lasa ny dahalo avokoa ny fitaovam-piadiana miaramila maro lasa ny basy, lasa ny grenade, lasa ny fitafiana fanamiana miaramila, lasa ny daholo zany. Vitsy ny mpitandro ny filaminana no samy rotsaka mifanandrana amin'ireo dahalo noho ny hery sy ny isa tsy mifandanja. Ireo samy rotsaka antsehatra kosa maratra mafy na maty no iafarany. Tokony hatsatra ny fanondranana omby any velany ho hiatrany ny solombavambahoaka ny Manandrina mba hisoroana ny Alatromby miverimberina. Alohan'ny anarahantsika ny tohin'ny vaovao dia reto misy dokavarotra. Mandritra sy fety indray ity tongava mitsidika ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa fihenam-bidy lehibe hatramin'ny 10,900 bezao no miandry anao. Maro azo safidianana ireo appareil électroménager ao ny rice cooker, four, micro-ondes, réchaud sy ny maro hafa. Eo ihany koa ireo réfrigérateur sy congélateur amin'ny habehany sy loko arak'izay safidinao. Tsy adinona ireo entana fampiasa sy ilaina amin'ny fiainana andavanandro, ny appareil électronique ary indrindra ny machine à coudre sy ny machine industrielle izay mitondra ny marika Avelenta sy fadadaza Saint-Georges. Tolory fanomezana tsara indrindra ary neny miaraka amin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa ho afa-po ianao na ny karazan'entana na ny kalitao ary indrindra fa ny vidiny ary mbola misy ny garantie sy ny service après-vente. Magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna, Saint-Georges Vista Horizon Itos, représentant officiel des marques Saint-Georges et Vista. Lala spaghetti Francia Guavambe mandresa anjara manomboka izao ka hatramin'ny 17 Mei 17 fa loka marobe no zaraina toy ny séjour anosy be ho an'olon-droa, scooter, télé-écran plat 42 pouces sy loka maro isan-karazany. Ka manangona logo spaghetti Francia miisa 10 miaraka amin'ny code barre izay hitanao andamosiny fonosana. Asiana anarana sy fanampina anarana, adresy mazava, numéro téléphone azy karapanondro, ataovy anaty valopy ary alefaso amin'ny adresy Sofia Distribution Tanjombato. Ny fisarena dia atao eo amin'ny le parvis de l'hôtel de ville Analakely ny voalohany volana Jona 17 amin'ny efatra tolakandro. Ho an'ny fanazavana fanampiny antsony Lara Tarbi 032 27 00007. Tombola spaghetti Francia. Safidiko, safidintsika. Maro namantsika ny tena te olo-pirenena afaka. Izany hoe olo-pirenena manana ny zony sy manefa ny adidiny amin'ny tenany sy amin'ny fiarahamonina. Raha mba fata mantsy fa tsy afaka mamindra haingana. Manana olana nefa izy ireny amin'ny fivezivezeny satria mety tsy mahita na tsy mahare na koa misy olana amin'ny vatana sy ny sainy. Mbola manahirana ireny namantsika ireny ny fitaovam-pitaterana ampiasaina eto amintsika. Isika mpiara-monina koa manao izay mahamenatra azy matetika. Misy miala ve ohatry mibahana be mihitsy ane zany beke azoko zany aloha mihitsy aloranga azoko mamaka sisangely fa tena ndao ifanohana, ndao ifanampy,
ka hivezivezy malalaka ny namantsika manana fahasembanana. Misy miala resevera oramsia mba ingakengana kely ianao fa zange mba maiky fitaterana milamina mampiaty ny olona rehetra. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika ao anatin'ny fankalazana ny herinandro ny Eropa isy ny fampisehoana mozika klasika ao amin'ny IFM ny alarobia sy alakamisy ho avy izao izay ataon'ny tarika iray avy ao amin'ny conservatoire any La Réunion fampisehoana izay karakarain'ny Madagascar Mozarteum. Fanadidina Nathalie Fanilo Naval. Manomboka mahazo laka ny mozika klasika eto Madagasikara. Efa mihamtombo ny mpianatra izany ary mihamaro ihany koa ireo toeram-pianarana mampianatra izany. Azo lasaina fa mbola marefeana nefa ny mozika klasika raha ny eto Madagasikara noho izy tsy mifanaraka amin'ny kolontsaina malagasy. Antony iray izay anatanterahana ny Madagascar Mozarteum hetsika ampiroboroboana ny mozika klasika. Larobia sy lakamisy zany misy hetsika karakarain'ny Madagascar Mozarteum hetsika izay tafiditra ao anatin'ny hoe semaine de l'Union Européenne zany dia iarahana miasa amin'ny Union Européenne dia misy ny fahatongavan'ireo mpanakanto mpitendry violon sy violoncelle avy amin'ny nosy La Réunion zany mpampianatra izy ireo ary tena efa manan-talenta sy manana traikefa tokoa dia tonga eto Madagasikara ry zareo nampianatra ny mpanakanto malagasy ny mpitendry violon malagasy sy hiaraka hanao concertra amin'ny mpanakanto malagasy. Dia ny alarobia moa zany amin'ny ray araka ny fomba ny Madagascar Mozarteum isam-bolana misy an'ilay hoe concert classique de midi dia amin'io concert classique de midi io no andraisan zareo anjara miaraka amin'ny mpanakanto malagasy fa eo ihany koa ny alakamisy alina amin'ny 7 ariva zay zareo quatuor moa ny anaran'ilay groupe quatuor reriany no manatanteraka izany concertra izany. Tsy vitany manome laka ny mozika klasika araka izany ity fampisehoana atao amin'ny IFM ity fa manome vahana ireo mpanakanto malagasy ihany koa toa ny Ntso sy Ravo. Misy ny fiara-miasa eo amin'ny mpilalao mozika klasika malagasy sy ny avy amin'ny tarika KW Quatuor avy any amin'ny conservatoire ny La Réunion. Le KW Quatuor, nous sommes venus alors depuis La Réunion. Tonga avy any La Réunion mihitsy izahay anatrika izao fampisehoana ataon'ny Mozarteum izao mba hanampy an'izy ireo ary andray anjara ihany koa amin'ny fampisehoana. Efa 2 andro izao izahay no tafiona. Ny maraina izahay manao ny famerenana mahakasika ny mozika izay nentinay. Ny hariva kosa manampy an'izy ireo amin'ny mozika noman'ny tarika. Fito taona izay no nisian'ny Madagascar Mozarteum ary tsy mitsahatra ny mikarakara hetsika mahakasika ny mozika klasika izy ireo. Vavao ara-panatanjahantena kosa indray dia nanjakazakany ireo mpilomano avy ao amin'ny kluban'ny Saint-Michel ny fifanana challenge de fifroa izay nikarakarain'ny kluban'ny Kosfa teny Betongolo ny farany herinandro teo. Fanadidina Daniela Ratondrarso. Nahavory olona maro ny andiany fahavalo tamin'ilay fifaninanana challenge de fifroa taona 17 izay nikarakarain'ny kluban'ny Kosfa teny amin'ny dobo filomanosana amin'ny ref 330 metatra teny Betongolo ny farany herinandro teo. Nanodidina ny 200 teo ireo mpifaninana nandray anjara tamin'izany izay nahitana ireo mpilomano manana natsi karapilalovana avy amin'ny ligna na Lamanga sy ny manodidina. Ireo mpilomano avy amin'ny kluban'ny Saint-Michel Amparbe no nahazo ny laharana voalohany, naray ireo mpilomano avy amin'ny kluban'ny Kosfa ary eo amin'ny laharana fahatelo kosa no misy ireo mpilomano avy amin'ny kluban'ny Manajin. Araka ny efa mifantatra dia manana solitena 2 lahy sy vavy ny kluban'ny Kosfa izay andray anjara amin'ny fifaninanana fiadinan'ny tompon-daka eratany ho atao any Budapest dia andrian'ny Irina Lalanomena ary Raharvel Sara.
tsara ny maramarika fa hetsika efa fanao ny kluba ny Kosfa isan'ny taona ny hetsika tahaka izao entin'izy ireo indrindra anankatonana ny tampilalaovana. Nisy moa ny fampisehoana isan-karazany nentina nandravahina izany hetsika izany. Tontolon'ny kitra kosa indray dia mihatsara toerana ny Barea Madagasikara taorian'ny fahombiazana ny fanesy tato ato. Nahazo toerana 9 araka izany izy ireo taorian'ny filaharana izay navoaka ny FIFA. Fanadina. Raha teo amin'ny laharana faha 20 no nisy ny Barea Madagasikara teo aloha, niakatra eo amin'ny laharana faha 120 izany amin'izao fotoana izao, araka ny filaharana navoaka ny FIFA taorian'ny fahombiazana ny fanesy izay azon'ny ekipa pirenena malagasy. Tsy ahivina fa fandresena inefatra ny fanesy no azon'ny ireto ekipa pirenetsika ireto, taoriany nandresen'izy ireo ny ekipa ny Sao Tome et Principe teo amin'ny lalao mandroso sy ny lalao miverina amin'ny fiodinana voalohany CAN. Dia mbola nandresy ny ekipa pireneny Malawi ihany koa izy ireo teo amin'ny fihaonana mandroso sy miverina farany teo. Tsara ny manamarika fa i Madagasikara no firenena afrikana navita dingana goavana indrindra tamin'ny fiakarana filaharana tamin'ity volana ity. Ny volana Jona izao raha tsy ahivony dia iaona amin'ny ekipa pireneny Sudan indray izy ireo izay antenaina sy inona fa hitondra vokatra tsara trany. Lalao izay mbola tafiditra trany ao anatin'ny fifantsanana CAN 2022. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia gouvernement tahaka ny ahoana no hatsangany Emmanuel Macron manomboka mijery ireo olona andrafitra izany ny filoham-pirenena frantsay vaovao manana hatramin'ny alahady izy anaovana izany fanadidina eo amin'ny sariny France 24. Taorian'ny fanamarina ny valomesy ny fandresena ny revidrevitra ho an'ny Emmanuel Macron manomboka ny asa ho an'ity filoham-pirenena frantsay vaovao ity, manomboka amin'ny fanendrena ireo mpikambana handrafitra ny gouvernemanta vaovao. Ny ao anatin'ny vondrona ao maritra kosa izay efa mihetsiketsika amin'ny fiomanana ny fividianana solombavambahoaka izay totosaina ny 12 sy ny 12 jona ho avy izao. Fa mialohan'ny amoahana ny anaran'ny praiministra ny gouvernemanta Macron amin'ny fifamindram-pahefana totosaina ny alahady zao miainga amin'izao fotoana izao ny fijerevana ireo antota taratasy rehetra amin'izany. Raha tsy ahivina ny fampielezan-kevitra ity filoha vaovao ity dia ministra 12 no andrafitra izay gouvernemanta izay. Tafiditra ao anatin'izay ireo anatin'ny fiarahamonim-pirenena, ireo eo amin'ny vondrona ankavia sy ankavanana ary ny afovoany. Iray amin'ireo kandida filoham-pirenena ary nanome tosika ny Emmanuel Macron i François Bayrou izay manantena ahita olona maro isan-karazany ao anatin'ity gouvernemanta vaovao ity. Richard Ferrand izay sekretera jeneraly ny vondrona En Marche kosa etsy ankilan'izay dia nitondra fanazavana sahady mikasika ny fividianana solombavambahoaka totosaina ny volana Jona ho avy izao. Nilaza ety farany fa tsy anaiky ny En Marche ny amin'ny mety sy ny double investiture. Raha ny fantatra moa 10 isanjaton'ireo kandida ao amin'ny vondrona En Marche no handray anjara amin'ny fividianana io. Ny alakamisy izao no fantatra ireo kandida miisa 75 raha toa ka anarana 40 no efa fantatra ny volana janoary teo. Alohan'ny tsarana dia averina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Mampempotra ny mpiara-miombona antoka sy ny mpamatsy vola ny fanjakan'ny kolikoly eto Madagasikara araka ny nambaran'ny Benedito Sanchez tamin'ity androany ity. Tsy azo ekena ny fitrosana tsy mitondra vokatsoa amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy ataon'ny tompona ndraiky mpanjakana eto amintsika ho ny filohany antoko malagasy miara-miainga. Ary farany moa dia 500 hatramin'ny 800 ariary ny kapoakany vary amin'izao fotoana izao ao amin'ny distrikan'ny Miandrovazo faritra Menabe. Ny fifehezan'ny mpandraraha iray ny fanangonam-bokatra moa no antony izany. Dia izay ny mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. Mandritra tsy fety ndraiky ity tongava mitsidika ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos fa fihenam-bidy lehibe hatramin'ny 10 isanjato bezao no miandry anao. Ny fampalalam-bavao ny arahanao tamin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos.
fampalalambavao narahinao teo miaraka amin'ny spaghetti francia. Spaghetti francia, safidiko safidintsika. Bonjour. Bonjour. Narahinao teo ny vaovao miaraka tamin'ny bonjour. Joantsika jiaby. Sardine trésor. Sardine trésor. Ny fampalalambavao miarahanao tamin'ny sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be.